fantatra fa ravoravo anareo, fantatra fa falikoy anareo, fa ny atapoko dia midobodoboka, kosolona izay dobodoboko ny fo izay a, dia asisika teka mafibe maretina ataoko latovoavy. Rehefa niteny ahy andriamatoa tale jeneraly hoe monsieur le président, anao fionambe voalohany zoky olona izahay, mba hanasanao izahay a hitondra soa amaly ny taeta anareo a zoky olona, satria misy fotokevitra zay a hivoaka ao, ka mba manasanao zay andray an'izany taeta zany a sy mba hanatrika an'izany fionambe izany. Lazaiko anareo fa betsaka ireo a hetsika fionambe fivoriana zay anasana anahy, fa rehefa niresaka zoky olona de zao hoe tsy maintsy tonga andriamatoa talea ary hiatrika anareo aray aman-dreny. Ary nafinaritra anahy tokoa aloha no natongavako androany, satria nahita anareo ray aman-dreny sotro ronono, mbola mandihy, mbola miravo, mbola mifaly, de tena nafinaritra anahy nahitan'izy ireo. Fa indrindra ny tena nagaga anahy dia nanamafy anahy ramatoa ministra sy andriamatoa tale jeneraly ny kinapy sa hoe monsieur le président, ireo olona hitanao rehetrarehetrareo a dia ireo a efa misotro ronono avokoa toy zaho hoe mbola sady matanjaka amin'ny mavita azikay a ny mpisotro ronono a eto Madagasikara. Le anankiray teo ary ny mbola andeha hijerany Céline izy, tokony verina tary izy mbola andeha ary mila tenenina ihany aza mandehandeha lavitra maka vola fisotro ronono a dia modiny mamonjy ny akonana. Sa tsy zay andriamatoa tale jeneraly ho anareo a zoky olona mpisotro sotro ronono a, zava-dehibe amiko no atongavako eto androany ary voaraiko ity hetaheta anareo zoky olona ity, ary miteny aminareo hodiniako izy ity, hovakiako manokana fa tsy omeko mipiara-miasa na ministra hoe iny mba vakio, fa hovakiako izy ity a ary miteny hoteneniko anareo a raha mbola misy foana ny azo atao hitsinjovana ny malagasy, fa indrindra hitsinjovana anareo zoky olona, dia ho ataontsika izay zavatra afaka hotanterahana ao anatiny ity hetahetam-ponareo ity. Io anie tsy tsika ihany no milaza an'izay, fa na amin'ny baiboly ary dia milaza, zaho moa dia tena manaraka mihitsy zay zavatra lazainy ao anatin'ny soratra masina ary mivavaka isan'andro teneniko anareo zany, ao anatin'ny olana lehibe mandohalika mihitsy amin'ny vavaka, ary tsy misy olana tsy hovoavaha zany, ao anatin'ny olana tena hoe makitrokitroka no ahitana ny fahagagana. Zaho miteny anareo an'izany. Misedra olana zao tsika amin'io resaka famatsiana ranotsy jiro, fa minona reo anahy fa tsy maintsy vitako ny amahana ny olany ny jirama io, na io anatin'ny foezaka na io anatin'ny lavitrezaka, misy atanatohatra be dehibe ao anatin'izany. Eto amintsika mantsy misy a ny ao anatin'ny sainy sasany dia ny andravo ny amodika, fa ny antsika kosa dia ny anangana ny anorona, ary anorona ho avy tsaratsara kokoa ho an'ny malagasy rehetra. Todika manokana aminareo a ray aman-dreny, hitsinjo anareo a, hijery anareo a, ary zay no antony tamin'ny farany taona dia anisan'ny toromarika nomenany ramatoa ministra ary nampitainy tany amin'ny tale jeneraly hoe raha mba misy fotoana mba hahafahan'ny olona tsirairay mifety dia ny andro noely na ny fankalazana ny taom-baovao. Na mety horomarika mba hajerevy manokana, mba hatsinjovy manokana ireo azoky olona dia ampifaliana no nanambarany ny tale jeneraly fa nahazo olobody akoha, nahazo vola avokoa ny ray aman-dreny rehetrarehetra mba nitrehana n'izany taom-baovao zany tamin'ny taona lasiny. Tsy tamin'iny ihany fa hitokoa andriamatoa tale jeneraly afaka ray volana sy tapany dia ho avy ny taom-baovao mba mbola omeo sy mibody akoho daholo ihany koa ireto ray aman-dreny misotro ronono ireto. Tsy fantatra anao andriamatoa tale jeneraly fa zaho aloha fantatra anao fa olona mihitsy mivavaka ihany koa. Hitanao a ao amin'ny Exode 22 dia milaza ny hoe manajà ny rainao sy ny reninao
mba ulava andri yena na inau amtani omeni Jehova andi manto walo. Zole izi andi matutali general, zate ulava la andri yena, enokute ulava andri yena, alutu nzovtika kitu, raya mandeni, misutu kwa nunu kitu. Satsu magan zana raya mandeni, asutea kama vera magan zana. Ujereva tiki davoli, nfumbari etra, ana tsara na bebe kukua, izay fisotro ndronono ho anareo izay. Izay ny antony hoe teneny mifampivory sy ny resaka zay sy andriamatontalo i jeneraly hoe inona no afaka atao. Ary isataona isataona tsy maintsy mijerintsika hoe inona ny fanatsarana tsy maintsy ho atao a. Maro aminareo any fantatro zany hoe kely loatra lay a pension sy retraite. Maro aminareo tsy afaka mitsabotena ara-dalàna. Maro aminareo tsy nisy fisondrotany mihitsy zany retraite zany ka zao no ataontsika. Isatona andriamatontalo i jeneraly fantatro moa fa nisy ezaka be nataonao ary tena tsapa mihitsy zany satria zao ny zavatra tsara ataontsika mba hahafahantsika manao ezaka dia tsy maintsy tsara ihany koa ny fitantanana eo anivony zany knapy zany. Knapy zany teo aloha teo aloha ny knapy sa dia laza ratsy ary mamenatra ary miteny satria ratsy ny fitantanana. Nanjaka ny fanodikodonam-bola, nanjaka ny fandaniana ipona. Dia tsy afaka nijery sy ny tsinjo anareo izay a nanao cotisation tao anatiny. Ankehitriny dia faly any pitsipisihana andriamatontalo eto satria hatramin'izay zany dia nisy gap na déficitaire foana ny caisse de retraite. Tsy maintsy manampy vola foana hoe ahoana nanampiana vola, aiza indray nanampiana vola. Fa sambany izao pitsipisihana andriamatontalo eto a le chiffre teo amin'ny 370 milliards. 470 milliards ny volana hiditra zao a dia 350 no amin'ny volana voaka. Sambany zany ny knaps vo mba tsara tatana manana ambombava ahafahana mitsinjo anareo izay nandoa latsakemboka. Tsy verenako ny fitantanana tany aloha fa zay ny zavatra petrantsika hoe zavatra telo ny zavatra ho ataontsika ao anatin'ny fitantanana zay atao a ny fitsinjovana ny maolona na ny capital humain ao anatin'ny trois piliers ny industrialisation ny Madagascar ary ny bonne gouvernance ny fitantanana tsara sy mirindra ao anatin'izany. Zay indrindra zany ny zavatra ho ataontsika ny hoe akoatra ny fijerenany sy mifanatsarana ny fitantanana zava-dehibe loatra ary toromarika efa nomeko a ny fampiasana ny teknôlôjia vaovao amin'ny alalan'ny digitalisation zay ny resantsika teo a na ny fampiasana ny atao arakajy mirindra eo amin'ny fiahina ara-tsosialy. Misy tolotra maromaro zay a naseho antsika teo fa eto fotsiny a te ilaza amintsika hoe ny borsa ny mpianatra ohatra talohany nampiasaina ny digitalisation tena gabraraka satria alaina amin'ny espèce ny vola dia zaraina tsirairay amin'ny mpianatra tsy fantatra anisan'ny mpianatra tsy fantatra iza ny mandray borsa dia nisy rehefa nanao digitalisation 24 milliards d'ariary ny ekônomia azotsika tao anatin'izay. Mikasika ny knapsa manokana marina le nyteneninareo reny ary faly mihitsy ary rehefa mandre rehefa tsy zaho miteny azy fa mahare an'ilay izy eo anivon'ny mpitantana sy ny orinasa mpanjakana dia mahafinaritra anany maheno anazy satria hoe be de be ireo mpisotro ronono fantôme dia mbola mandray nefa nyzany hoe tsy fa tsy isy tsony efa tsy hotsony a efa nodimandry nefa mbola misy maka ihany a ny pension n'izy ireny. Be de be ny olona tsy misotro ronona akory fa dia soratana dia zany hoe zany no nafahity any knapsa teo aloha. Faly ankehitriny andriamatontalo a mahita ny ezaka ataonao, mahita ny fivoarana hoentinao a ary mahavelom-bolo andetra ray aman-dreny reto a izay misotro ronono ary mino a fa ny ezaka rehetrarehetra ataontsika dia hipaka sy hita ao anatin'izany fisondronono izany a na ny fahina ara-tsosialy. Noho izany ny vaovao ho lazaina amintsika androany zany a dia raha tsy nisy fisondrotany mihitsy a ny vola fisondrodronono anireo mihoatra ny valopolo taona dia ny ezaka ho ataontsika zany ary anisan'ny fangatahanareo io a raha dimy ambe folo isanjato a ny fisondrodronono a azonareo mihoatra ny valopolo taona dia
apekartika dimy amby roapolo isanjato izany zay a mihoatra ny valopolo taona zay le izy iny dia ndasoaka aloha e ho anareo mpisotro ronono a mihoatra ny valopolo taona dia hiakatra dimy amby roapolo isanjato mifaliana amin'ny karama farany ambany ny vola ho raisin'izy ireo zay zany a dia ho anareo a mpananoteny sy mpandova ihany koa zany dia voalohany isika izao a no ampisy fiakarany ka raha telopolo isanjato ny vola raisin'izy ireo teo aloha dia hiakatra dimapolo isanjato zany a manomboka izao faly ve nareo sa tsy faly aloha e asotehaka mafy be ara ohatra ka falytsika hitanareo fa miezaka ny fitondram-panjakana mbola misy vaovao mafinaritra noho izay ve o lazaina andriamatoa tale generaly mbola misy akoatr'izay sa tsy misy tsony aloha zay aloha zany ny amin'ity fa mbola hojerevantsika za miteny anareo mikasika an'la fangatahnareo rehetrareo hojereko sy hodiniako a izy ireo akoatran'izay a eo amin'ny lafi ny digitalisation dia mba hialana ny filaharambe voamaraina satria tena hitako mihitsy milahatra manahiratsaina anay mahita an'ireo ray aman-dreny andeha hiasa ombotsiro ohatra milahatra manomboka amin'ny efatra maraina ny sasany tsy tavavoaka eo a ratsy amin'nyroambe folo amin'nyray zay tenentsika hoe mba hialana amin'izany dia mba tsisy intsony zany ny filaharanyreo zoky olona rehetra izay manatitra ny certificat de vie dia efa hitantsika teo zany a fa afaka atao a amin'ny alalan'ny telefona izany a fanaovana ny certificat de vie zany tsy mandeha lavitra be intsony zany izy ireo fa tonga dia vita amin'ny alalany amin'ny telefona ary amin'ny alalan'ny sms ihany koa dia efa mahafantatra eo zany ny zavatra lehibe a mahafantatra sady reo mpiasa zay mbola miasa ankehitriny a hoe nandoa ny latsakemboka ve nalohan'ny mpampiasa ve a ny cotisation sa tsy marobe mantsy le orinasa tsy mandoa ny cotisation rehefa av eo a mialo le orina mialo amin'ny orinasa le mpiasa dia rehefa retraité de hoe enao ne tsy nandoa cotisation nandritra an'izao taony zao a dia lasa tsy misitraka ihany koa an'izay a fitsoronononoa tokony ho azo a eo amin'ny knaps zay noho zany dia zava-dehibe ny fametrahantsika sy mifanaovantsika an'izay digitalisation izay fa indrindraindrindra nisy ny fanadiovana ngeza be ao anatin'izay digitalisation zay a mba tsisy intsony ireo olona tsy tokony hisitraka an'izay retraite izay a nefa dia mbola misy a ny maka an'izany zavatra rehetrarehetra ny tompo lasy tompoko vavy ny fitondram-panjakana dia mijery sy mametosika hatrany ny tontolon'ny asa ny fampananana asa ary ny sehatry ny mpampiasa eto Madagasikara isika rehetra dia tompona andraikitra amin'ny fampiroboroboana ny fiahiana ara-tsosialy ho an'ny malagasy sy ny mpiasa malagasy rehetra na io eo amin'ny sehatra ny asam-panjakana na eo amin'ny sehatra tsy miankina ihany koa eto a dia mitodika manokana aminareo mpitantana orinasa amin'ny sehatra tsy miankina rehetra mba hanatsara ihany koa ny fiahiana ara-tsosialy ho an'ny mpiasa amin'ny orinasa antsika tsirairay avy mila jerena manokana ny fiahiana ara-tsosialy ny mpiasa ao aminareo satria rehefa tsara toana ny mpiasa izay milina mampiodina ny orinasa dia ahita vokatra bebe kokoa isika ao anatin'ny fitantanana an'izany orinasa zany satria ihany koa ny fiahiana ara-tsosialy no miantoka no avy ny tsirairay avy a ary anisan'izany a ny fisotroandronono tompoko lasy tompoko vavy a andriamatoa tale generaly ramatoa ministra mbola maro ireo fiahiana ara-tsosialy izay mbola hojerevantsika ary tokony hojerevantsika satria fantatra sy hita ihany koa fa maro ireo malagasy izay miasa teny ary ny valopolo isanjaton'ny malagasy a dia tatsa avokoa mazava ho azy zany fa tsy miankina amina orinasa izy ireo ka noho izany a dia tsy misitraka ny fisotroandronondro
izaindrindra no nikaroana sy tsy maintsy nitondrana vaholana ary tsy maintsy izarevantsika hoe ahoana ny izarevana an'ireo valopolo isanjato ny malagasy izay tsy misoratra amin'ny knapsa tsy manana ihany koa cotisation. Zay no lazaiko anareo hoe anisan'ny zavatra ho ataontsika ny transformation ataontsika eto Madagasikara dia ny transformation agricole. Anisan'ny zavatra ho atao zany zavatra telo ny tsy maintsy ho ataontsika ankehitriny dia ny fanampiana ny rotatsa zay ampiakatra ny faripiainany valopolo isanjato ny malagasy. Efa nyteniny teneniko foana moa izy ity hoe afaka atao tsara zany satria ny tatsantsika ankehitriny dia mbola mahantro, tsy manana vola ividanana zezika, tsy manana vola ividanana semence. Zay ny natonga antsika ny hoe anao ny ezaka iray manontolo ny fitondram-panjakana anampy an'ny tatsaha ampiakatra ny faripiainan'ny malagasy, ampiakatra ny faripiainan'ny tatsaha satria ankehitriny Madagasikara dia firenena fahatelo mamokatra vary be indrindra ty amin'ny kontinanta afrikana ao arinany Nigeria sy ao arinany Egypte. Noho izany dia misy vola tetibola lehibe sy goavana atokantsika ho an'ny tatsaha ihany koa mba hahafahan'izy ireo mampitombo ny faripiainany fa hahafahan'ny knapsa ihany koa maka n'ireo tatsaha ireo mba hiditra ao anatin'ny latsakemboka zay ho aloha sy ny fahina ara-tsosialy. Ny tanjona amin'izany dia mba hampiakatra bebe kokoa hatrany ny tafiahiana ara-tsosialy ho an'ny malagasy sy ny tatsaha malagasy ary izany indrindra ihany koa no ifatohan'ny fitondram-panjakana amin'ny fampiroboroboana ny sehatry ny fambolena izay nylazaiko teo izay anova tanteraka ny fiainany tatsaha sy ireo miaina amin'ny tontolo ambany vohitra. Izao fanovana izao dia hahafahan'izy ireo manomana ny hoaviny anisan'izany raha sendra ny misy vony izy ireo ny aretiny ny tsy fahafahana miasa tampoka fa ao anatin'izany ihany koa ny fanampiana amin'ny vanim-potoana fiterahana ohatra na ny vanim-potoana ny fidiran'ny mpianatra. Ny zavatra tiako lazaina aminareo dia maro ireo fiarihana ara-tsosialy izay efa taony fitondram-panjakana toy ny programa tsimbina, ny asa avotra mirindra, ny vatsinakonana izay mifatoka bebe kokoa amin'ireo tokantrano tena marefo manampy azy ireo amin'ny fiainana andavanandro ary ny fianakaviana antapitrisa izay misitraka an'izany fanampiana izany. Eto mpamaranana dia tehiteny aminareo zoky olona ray aman-dreny, tsapako ary fantatro ny hitahitaponareo zay voarakitra ao anatin'ny reto boky reto. Tsapako ary fantatro ihany koa ny fahasairanana zay iainanareo indrindra eo amin'ny lafin'ny fahasalamana koa zany andriamatoa tale jeneraly ijery manokana isika ary amin'ny heritaona indray rehefa anao ny fivoriam-be ianareo dia tsy maintsy ho tonga eto indray ary tsy maintsy amin'ny vaovao tsara zay ame valina zay afaka ho atao amin'ity etaheta ny zoky olona rehetra zay nomenareo ty. Ka dia mankahery anareo rehetra zoky olona nanatrika izao fotoanambe androany izao ary indrindra indrindra ihany koa mirary soa anareo ho tahian'andriamanitra ho feny fahasalamana ary iaina ampitsiny. Mankasitraka tompokolahy, mankasitraka tompovavy.